Monseigneur Jean-Claude Randrianarso, secrétaire général ny fivondronamen'ny veka no ampiseho sy anazava amintsika an'izay logo na devise izay. Misaotra amin'ny fitenenana dia araka mivolaza teo moa anazava ny hoe logo na ny safamantarana sy ny teny faniva izay ho aseho amintsika amin'izao famanginina Ray Masina ny Madagasikara izao. Ataoko amin'ny teny frantsay. Ny teny faniva dia hoe semeur de paix et d'espérance. Ny Papa Ray Masina io. Madagascar, représenté par le palmier du voyageur na Ravenal et par l'arbre de baobab. Madagascar, terre des disciples missionnaires et témoins de la foi en Jésus-Christ jusqu'au martyre. Dont les saints et bienheureux, remarqués dans le logo en sont une autre expression. Visité par le Saint-Père François, semeur de paix et d'espérance. Paix et espérance. Pierre miliaire pour que les Malgaches soient les artisans d'un pays fondé sur le développement authentique et le bien-être spirituel et social. Sautanao ny ray zanakafanay fanotiavy nateno sy malalanay mandray ny ratao ampiavana iray ny tananao andeha ambombazatrany i Jesu fiainanao tolorytanany zahay famalonja ny raha no moalen'ny kafeotra sy oreniky zahay raha miaraka inao famatoky andresy laratsy Ray Masina François faly zahay mandray anao amafiao ampona ny fiadanana fanantenana vaovao no manentana anahy panorona ny aviao amin'ny Jesoa Etaratasu atenanao anahy Miderana misatare Makasitraka zahay tupo Nanome mama Fafaliana Fanatenana fiadanana